Deotornomia, toko faharoa. Dia niverina isika ka nandeha tany an'efitra tamin'ny lalana mankany amin'ny Ranomasina Mena, araka izay nolazain'i Jehovah tamiko, ary nanodidina ny tendrombohitra Seira ela ihany isika. Dia niteny tamiko Jehovah ka nanao hoe, Aoka izay ny nandehananareo nanodidina ity tendrombohitra ity, fa miverena hianavaratra ianareo, ary mandidia ny olona hoe, Ianareo efa handeha hamaky ny tanin'ny taranak'i Esao rahalahinareo, izay monina any Seira, dia hatahotra anareo izy, nefa mitandrema tsara ianareo, ka aza mila ady aminy, fa tsy hanomezako anao ny taniny na dia eram-paladia akory aza, satria nomeko ho lovan'i Esao ny tendrombohitra Seira. Vola no hamidinareo hanina aminy hohaninareo, ary vola koa no hamidinareo rano aminy hosotroinareo. Fa Jehovah Andriamanitrao efa nitahy anao tamin'izay rehetra nataon'ny tananao. Fantany ny nandehananao namaky ity efitra lehibe ity, izay 40 taona izay Jehovah Andriamanitrao no teo aminao, ka tsy nanan-java-mahory akory ianao. Ary raha nandalo ny taranak'i Esao rahalahintsika izay monina any Seira isika, ary niala tamin'ny lalana amin'ny tany Hay sy tao Elata ary Eziona-gebera, dia nivily isika ka nandeha tamin'ny lalana mankany amin'ny efitr'i Moaba. Dia hoy Jehovah tamiko, Aza mandrafy ny Moabita na mila ady aminy, fa tsy hanomezako ho lovanao ny taniny, satria Ara dia nomeko ho lovan'ny taranak'i Lota. Ny Emima nonina tany fahiny dia firenena lehibe sy maro isa ary olona lava tahaky ny Anakita. Ireo koa no natao ho Refaita tany aloha tahaky ny Anakita, fa ny Moabita kosa nanao azy hoe Emima. Ary ny tany Seira dia nonenan'ny Horita, fa ny taranak'i Esao nandroaka azy ka nandringana azy tsy ho eo anoloany, dia nonina nisolo azy araka ny nataon'i Israely tao amin'ny tany izay nomen'i Jehovah azy ho lovany. Ary miaingà ianareo ankehitriny, ka mandehana mita ny lohasahan-driaka Zareda Dia nita ny lohasahan-driaka Zareda isika. Ary ny andro nandehanantsika hatrany Kadesy-Barnea ka hatramin'ny nitantsika ny lohasahan-driaka Zareda dia 38 taona, mandra-pahalany ritra ny mpanafika rehetra tamin'izany taranaka rehetra izany, ka tsy nisy intsony teo amin'ny toby, araka izay efa nianianan'i Jehovah taminy. Ary koa, ny tanan'i Jehovah dia namely azy handringanana azy mandra-pahalany ritrany ka tsy nisy intsony teo amin'ny toby. Ary rehefa lany ritra ny mpanafika ka maty avokoa, dia niteny tamiko Jehovah ka nanao hoe, Ankehitriny, efa hamaky ny tany Moaba ianao ka hahazo an'i Ara, dia ho tonga ao akaikin'ny taranak'i Amona, nefa aza mandrafy azy, na mila ady aminy, fa tsy hanomezako ho lovanao ny tany ny taranak'i Amona, satria nomeko ho lovan'ny taranak'i Lota izany. Izany koa no natao ho an'ny Refaita, fa ny Refaita no nitoetra tao, tany aloha, ka nataon'ny Amonita hoe Zamzomita. Firenena lehibe sy maro isa ary olona lava tahaky ny Anakita ireny, nefa naringan'i Jehovah tsy ho eo anoloany izy, ka ny Amonita no nonina nisolo azy. Araka izay nataony koa ho an'ny taranak'i Esao, izay mitoetra any Seira, fa nandringana ny Horita tsy ho eo anoloany izy, ka dia nandroaka azy ireo ka nonina nisolo azy mandraka androany. Ary ny amin'ny Avita, izay nonina am-bohitra hatrany Gaza, dia naringan'ny Kaftorita izay avy tany Kaftora izy, ary ireo no nonina nisolo azy. Mitsangàna, miaingà, ka mitaha ny lohasahan-driaka Arnona ianareo, indro efa natolotro eo an-tananao Sihona Amorita, mpanjakan'i Hesbona, mbamin'ny taniny. Santaro ny handovanao azy, ka tafio. Anio no vao ataoko mahazo ny firenena ambanin'ny lanitra rehetra ny horohoro sy tahotra anareo, ka raha reny ny lazanao, dia hangovitra sy hangorohoro eo anoloanao izy. Dia naniraka olona avy tany an'efitr'i Kedemota aho hankany amin'i Sihona mpanjakan'i Hesbona, nitondra teny fihavanana hoe, Aoka mba handeha hamaky ny taninao aho, ny lalambe ihany no alehako, ka tsy hivily aho. na ho amin'ny ankavanana na ho amin'ny ankavia, vola no hamidiko hanina aminao hohaniko, ary vola no hamidiko rano aminao hosotroiko. Ary handalo fotsiny ihany aho, araka izay nataon'ny taranak'i Esao, izay monina any Seira, sy ny Moabita izay monina any Ara tamiko, mandra-pitako an'i Jordana ho any amin'ny tany izay omen'i Jehovah Andriamanitray anay. Fa Sihona mpanjakan'i Hesbona tsy nety namela antsika handeha hamaky ny taniny. Fa Jehovah Andriamanitrao nanamafy ny fony sy nampahaditra ny fanahiny mba hanolorany azy eo an-tananao tahaky ny amin'izao anio izao. Dia niteny tamiko hoe Jehovah, Indro, vao manomboka hanolotra an'i Sihona sy ny taniny eo anoloanao Aho. Santaro ny handovanao ny taniny. Dia nivoaka Sihona mbamin'ny vahoakany rehetra hiady amintsika tao Jahaza. Dia nanolotra azy teo anoloantsika Jehovah Andriamanitsika, ka nandresy azy sy ny zanany ary ny vahoakany rehetra isika. Ary nahafaka ny tanànany rehetra tamin'izany andro izany isika, ka nandringana ny mponina rehetra tamin'ny isan-tanàna mbamin'ny zaza amam-behivavy, tsy nasiantsika niangana izy na dia iray akory aza. Ny biby fiompy sy ny fananany tao amin'ny tanàna izay afa-tsika ihany no nataontsika ho babo, hatrany Aroera izay eo amoron'ny lohasahan-driaka Arnona, dia hatramin'ny tanàna izay ao an-dohasaha ka hatrany Gileada, dia tsy nisy tanàna tsy afa-tsika. Fa izy rehetra dia natolotr'i Jehovah Andriamanitsika teo anoloantsika. Kanefa ny tanin'ny taranak'i Amnona no tsy nakekenareo, dia ny tany amoron'ny lohasahan-driaka Jaboka sy ny tanàna ao amin'ny tany havoana, ary izay rehetra nandraran'i Jehovah Andriamanitsika antsika.